Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Dia mbola manatitra ny araba ombampira ritso hatrany ho antsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny tranokalan'ny www.tvmanda.com sy www.radiomanda.com le cœur la voix de Madagascar. Iroso amin'ny alalan'ny fametrahana ny politika mpanjakana mahakasika ny fiahiana ara-tsosialy amin'izay manomboka treto ny ministeran'ny fiahiana ara-tsosialy sy ny vehivavy miaraka amin'ireo mpiantsehatra maro efa manana traikefa mahakasika izany nandritra ny taona maro rehefa avy nanao ny fanadihadiana ifotony mahakasika ny olana mitranga sy iainany sarambabem-bahoaka eo amin'ny resaka ara-tsosialy sy fiarahamonina. Arao ara ny fanampanazavana izay nomen'ny ministry ny fiahiana ara-tsosialy sy ny vehivavy. Misaotra anareo amin'ny fametrahana izay fanontaniana izay. Ny sakana ozy ianao no mbola tsy nanana antsika ny politika fiahiana ara-tsosialy an. Izy io an voalaza teo efa nisy ihany ezaka natao tamin'ny fotoana andro ny tany aloha nefa ny tsy tanteraka hatramin'ny farany tamin'ny taona efatra sy roa arivo hatramin'ny taona fito sy roa arivo. Ny tena antony angambany an voalohany indrindra dia fahasarotany ary ihany koa araka voalaza teo hoe mety nisy tsy fitovi-pijery satria malalaka dia malalaka ny atao hoe fiahiana ara-tsosialy. Eto izao tsika amin'izao fotoana izao dia hiezaka ameno ny banga ary araka voalazako teo an tsy maintsy ho raisina ny hevitry ny rehetra satria ny fiahiana ara-tsosialy an ilaina raha ohatra ka iresaka fanarenam-pirenentsika. Ny valopolo isanjato eo ny vahoaka malagasy ao anatin'ny fahantrana lalina ny midika izany hoe ireo valopolo isanjato eo an sarotra ihany no andraisana anjara feno sy mavitrika amin'ny fampandrosoana ny firenena. Mila tsinjorina izany ireo olonareo an mila omena tohana mila hina araka izay voalaza izay ary izay no mahatonga anay tena mametraka ho laharam-pahamehana andia fametrahana ny politika fiahiana ara-tsosialy eto Madagasikara aty. Voalazako teo fa na ny filoham-pirenena Andriamatoa Rajaonarimampianina na ny Premier Ministre Andriamatoa Paul Rouget dia efa nanamafy sy nilaza mazava hoe tsy maintsy atao ny fametrahana ho laharam-pahamehana ny politika fiahiana ara-tsosialy io nefa tsy tokony apetraka ho politika fotsiny fa zavatra kendrena izany a rehefa mipetraka ny politika sy ny rafitra fandrindrana dia tena misy amin'izay a ny ezaka mazava vohevitra tsara ahafahana mitondra n'ilay fanohanana araka ny filan'ny vahoaka malagasy teo ho raisina daholo ny hevitra rehetrarehetra. Fiahiana ara-tsosialy a fiahiana ny sokajin'olona isan-karazany ny zokinay ny zoky olona be antitra izany ny vehivavy ny olona manana fahasembanana ny tanora ny ankizy izany hoe vahoaka rehetrarehetra ary io tsy voatery hoe ny sahirana ihany kanefa nyireo ny tena mila azy. Fiahiana ara-tsosialy an mikasika ny fisotron-dronono mikasika ny tsy fahasalamana mikasika ny zofototra mikasika ny fahasairanana mikasika ny fiatrehana ny loza na voajanahary io na loza noho ny antony maro samihafa betsaka izany zavatra tafiditra ao anatiny fiahiana ara-tsosialy nefa raha tsy misy izay an sarotra ny fandraisan'olonanjara amin'ny fiainam-pirenena. Izay antony rehetrarehetra izay izany no tokony hijerevana akaiky tomorona isanambaratonga ny hevitra ao anatin'izay an dia apetraka ny laharam-pahamehana ary ho apetraka ihany koa ny ezaka tokony ho atao fanatanterahana amin'izany mba tena hitany olona hoe tena mba mahafaka miankina amin'ny lamina apetraka izay an mba ahafahanay manana amin'izao andray anjara feno ny fampandrosoana ny firenena.